Ino amizay no tonga fa hoe rehefa niara-niasa, lasa niaraka anao sy Denise, de nandresy lahatra anao fa ho alaiko vady ty, ho ataoko andrefimanitra ty, de ataoko maman-janako ty? Satria mitovy ny feeling. Ah ouais. Zay. Shine no vahintsika eto amin'ny Point Carré aty amin'ny Santel Hotel no hialantsika aminazy. Eto dia mahafaly zahay magnambara antsika jiaby aty Mahajanga fa taorian'i Sainte Marie dia ho avy aty amintsika ny ekipan'ny Point Carré agnatin'ny hoe Torkia sy Majunga ny 19 jusqu'à 22 décembre ho avy zao ty. Eto dia mankasitraka ireo mpanohagna ny fandaharantsika, agnisan'izay ny Tsingy Rouge Madagascar izay managna arrivage-ny amin'ny fety zao ty. Fa eo koa ny Sainte Bazary ahafahantsika mividy entagna sy mandefa zegny amin'ny fianakaviagnantsika aty Madagasikara. Avec Sainte Bazar, envoyez des courses à Madagascar, gérez mieux votre temps et budget, téléchargez l'application ou visitez notre site web. Eo koa ny Institut de Beauté Ravitsara France, huile de massage mahatsara ny fahasalamagnantsika. Zay ny ela fa aloha amizay tsika hijery vidéo-n'ny Shine amin'ny connexion illimité ny Haute Zone Madagasikara eto amin'ny Point Carré. Point Carré. Tonga soa eto amin'ny Point Carré Shine, sambatsika hiaraka eto, tegna ny hoe magnano fisaoragna izy koa raha nisy tapis rouge izy taminay de nisiavanay tapis rouge. Miarahaba anao, Shine. Mbola tsara, Jean-Luc, mbola tsara ny ekipa jiaby ny Point Carré. Zay koa faly mitraotra aminareo sy mitraotra amin'ny olo jiaby ambadiky ny réseau agny. Aloha antsika resadresaka teo, nisy olona nandalo de nahita hoe ah, Shine anao ve le Shine de le mihira mihira malaza igny izy le olo, de anao namaly hoe un peu magnino Shine tsy magnano hoe oui, Shine tiako? Ah, tsy Ary tsy vexé ve anao le olo no hoe karaha mbola mangala antoko zany nefa olo jiaby tokony mahay Shine zay? Ah non, tsy olo jiaby tsy voatery hahay za amin'ny circonstance maro be, malgré ny hoe mety efa ela, satria samy olo manana ny occupation ny amin'ny fiainana, samy manana priorité-ny, manana zo koa izy tsy ahafantatra hoe zovy moa ny iza, na za zany misy olo tsy fantako nefa mety olo malaza be, donc karakarahan'zay ny fahitako anazy, ya. Amin'ny taogno 2024 efa faragna ty dia azo lazaigna hoe efa presque 20 taogno de carrière zay mpanakanto Shine izay, na dia azo volanao tsy voatery olo jiaby mahay za, fa mba manao akory ny hoe io fa malaza eto Madagasikara jusqu'à any ivelany zay, manao koa zay fandesan'ny Shine hoe Shine anao koa malaza e? Valiny ezaka, valiny ezaka natao, satria ny laza aminahy tsy hoe laza andeha hisekosekoana fa laza hitondrasana ny message véhiculena an'le menimeniko hatramin'izay amin'ny raha maro tiako koragnina agnatin'ny hira. Zany hoe misy message tiako fampizaragna amin'olo. Agnisan'ny tombony anagnana zany amin'ny tegna hoe fantatr'olo ny fagnomezan'olo intention antegna mitandregny sy mandray an'le vokatra amegna zay. Ny aminahy zany ny hoe hitako tombony agnatiny. Ikoragna zaka roa telo antsika amin'ny ankapobeny, fa ny voalohany, satria vao vita tamin'ny novembre igny ny festival Makoa. Makoa andiany Festival. Voalohany Makoa Festival. Shine, ino tonga le hevitry fa hoe ndao mba sy avako festival ny aty amin'ny faritra misy anay zegny hainy koa azo lazaigna hoe reharehan'i Madagasikara ny fisian'igny festival igny? Voalohany aloha zany, Tamatavy no nipoirako tagnatin'ny mozika. Tamatavy, raha oharina amin'ny faritry Madagasikara, zandriny amina fanagnana festival culturel zany, nefa ny Tamatavy managna apport be koa am'zay resaka culturel zay. Raha amin'ny resaka ny mpanakanto antsika zany, ohatra ny artiste maro, ny artiste managna maha izy anazy avy a Tamatavy, na ny mivoy ny gadona tendance zany, na ny resaka traditionnel sy ny karazany, misy maro be. De efa ampy 30 taogna eo angamba zany Tamatavy tsy nanagna festival maventy. Misy a izy, tsy hoe tsisy, fa misy fa madinidiniky zany. De ny sehatra misy anay, ny sehatry ny mozika, ny resaka kanto, agnatin'ny label anay zany voavoy agnatin'ny ao zay ny resaka organisation. De magnino moa zany tsy atao le raha nefa mba afaka ataon-tegna ihany? De nasiagna zany izy igny première édition, de hitako hoe tonga tamin'olo soamantsara ihany le ino ty le hafatra sy le menimeninay hoe tiagna atao mba hoe misongadina le izy ho an'ny olo jiaby amin'ny faritry Tamatavy, satria nitondra tombontsoa be izy igny, hatramin'ny mpitondra tuk-tuk ary nisy fotoagna après ny événement igny nisaotra anay. Rehefa hitany zay nandeha tamin'ny dia ah nandesiko gratuit anao fa tellement nety asanay, de noho le festival nety be le asa, de mba anjarako izy ndreo zany mamaly babe anareo ny ndesiko anao gratuit. De c'est bien satria le fiaignana sarotra, maharavoravo izy koa antegna zany afaka mifameno amin'olo, mitondra apport ho an'olo am'zay resaka tady vola zay, de zay ny antony nanaovagna azy. Efa hita moa anao efa miomagna sady ny andiany magnaraka, fa manokana koa ny fandraisanao entina agnatin'ny hetsiky zegny hainy natao nisy ny indrokely izy mpandrafitra izay regny olagna madinidiniky tagnatiny aby regny, nanao koa fandraisan'ny Shyn igny? Zay moa zany na de olo hoe vaovao be agnatin'ny resaka organisation, deuxième organisation izy igny après ny Makoatour tamin'ny Palais de Sport. Donc zay agnatiny ao tsy olo maro be hoe mety raha hoisy angamba ny dimy akeo ny tête pensant agnatin'ilay izy. De ny fotoagna nanomanana koa tsy de tegna maro loatra, na de ny fotoagna nieritreretagna anazy ela, fa ny fotoagna nagnatanterahagna anazy enim-bola angamba, maximum 4 mois ty zany tegna hoe focus zay tagnatin'ilay izy. De io tsy arova maîtriser-ntegna aby raha jiaby e, même anao na misy fiomanana be misy 100 taogna, fa tsy maintsy misy indro kely. De za tsy miankina amin'ny en tant que antegna olombelona, fa ny machine mihitsy azonao commandina io, na rehefa magnadary misôfo izy na magnano zegny, de misy an'regny raha regny zany miseho ndraindraiky, fa tsy atao hoe akivy na hoe animbagna raha, fa raha misy indro kely izy mpandrafa tsy maintsy misy bolisatra, ya. Izy moa zay hoe za matovy agnatin'ny ny olo zegny aniny ketrika anigny agnatin'izay Denise, de satria manko izy tsy eo fa anao io, de mba tiako resaka momba ny Denise koa rehefa avy eo mitapany farany agny. Fa ny resaka mozika, Shyn efa fantadazy, mahay olo jiaby, mahay anao resaka mozika zegny ny ataonao, fa agnisan'ny zavatra hitako sy tsapako tato afara tato dia ankoatra ny ataontsika hoe ny mozika, fizaragna hafaliagna, fizaragna talenta, de hita ihany koa fa misy ny hira zegny ny ataonao miresaka ataontsika hoe fiadivagna ny fagnajagna ny maha olony ologno. De agnisan'ny hitako ihany koa rehefa anao tatato mizara zavatra agnaty réseaux sociaux, rehefa misy ataontsika hoe resaka doro tanety maro samihafa aby regny, de miresaka momba an'igny anao. Za ty volana hoe ino mahatonga Shyn ihany koa no manolo tegna amin'iregny zavatra maro samihafa agnaty agnivon'ny fiarahamonigny aby regny? Rehefa maro ny raha hita agnatin'ny sehatry ny kanto zay, agnatin'ny génération zanakantitra angambany, zanakantitra koragnina, mitandregny RNM zay taloha, TVM tambola zaza, tsy de misy chaîne télé marobe karaha tam'izao, fa zay zany tagnatin'io chaîne télé io maro ny karazana mpandaharana zany regninay, resaka ohatra zao hoe fianaragna ny tenim-paritra, hitanao le teny sarotra, ny tenim-paritra zany misy décortiquena mihitsy hira io, ino dikan'izany, ino dikan'ity, ino dikan'ry. Misy koa ny mahavoakasika resaka tontolo iainagna, ny resaka fahaiza-miaigna sy ny karazany, misy éducation maro zany tao. De ny resaka matetika regniko koragnin'iregny journaliste regny zany hoe ny mpanakanto tokony ho véhicule mitondra ny bon message ho an'ny olo mitandregny. Tsy hoe zay fitaratra diso ny olo hoe miteny anay hoe zay fitaratra n'ino, zay tsy fitaratra, za tsy mijoro fitaratra zany, satria za koa karaha olombelo jiaby magnano erreur sy ny raha, fa misy message agnatiny hoe magnome fotoagna le olo. Hitanao misy olo tout au long de la journée izy mitandregny anao, agnatin'ny herinandro, agnatin'ny vôlagna, agnatin'ny taogno, miaro anao am'zay tegna fotoagna tsy ahitanao anazy zany, nefa miady amin'olo noho ny fiarovi-fitiavany anao zany, mitandregny raha koragninao izy. Raha ny zaza ohatra, ny jeune zao, ray aman-dreny mikoragna tsy tandregnesany, fa raha anao le artiste igny zany mikoragna de mandaitra aminazy le izy. Mikasika antsika hoe engagement ko amy resaka tontolo iainagna, rariny be, satria raha mahita tsy a Madagasikara fogna fa magneran-tany miaigna agnatin'ny réchauffement climatique atsika zao. Madagasikara tamy 88, za classe de T1 ngambany tam'zany, niandro tamin'ny école mpanjakana, de tadidiko le mpampianatra nizaka hoe tsy ho ela Madagasikara hivadika nosy mena. Tam'zany mbola nosy maitso, mbola be atiala zany. Am'izao zao tsika efa agnatin'ny nosy mena sady karankaigna, maigna tanteraka. Maro ny impact an'zany amin'ny raha, nefa mbola tsy tara. Mbola tsy tara raha ohatra ka hoe zao tsika mandray ny engagement afaka 30 taogna, raha ohatra misy kakazo ambolentsika na tsy fantako zay mety système mbola voasauve ny le écosystème atsika zany. Io tsy ho anahy no anaovako anazy fa ho an'zay taranaka avy afara, tsy ho an'ny le miaigna amizao koa le izy, satria araka le koragna zay, 30 taogna, 40, 50 taogna agny ho agny, 100 taogna agny ho agny no tanjona am'le fambolen-kazo io. Tsy raha vokatra zao de zao e, fa namenjanahary zany le talenta, tsy hoe andeha anaovagna babord ilibaliba fogna, fa mba misy koa le karazany retour sur investissement ho an'le fanina zany. Zay zany no fandraisako anazy e, avaly am'le olo koa le fitiavagna amena antegna mba ahafahagna magnatsara, satria raha ohatra zao za ake ty olo tsotra fogna, olo ohatra hoe olo tsy fantatr'olo mitabataba amy lalagna reo, misy raha mampalahelo anahy, ohatra hoe canal feno fako, mitabataba za, tsisy olo mitandregny anazy zany ane. Fa raha ohatra ka hoe entaniko le olo mbô azaraigna agnaty rano ny fako, fa rano no fototry ny aigna, rano no iadivantsika amizao akeo, indrindra Antananarivo eto zao tegna hoe rano tsisy. Mitandregny le olo, tady solution ino le raha tokony azo atao, mobiliser le olo, zay zany agnisan'ny avantage. Donc tsy tiako alefalefa fahatany zany le raha hoe za mbô te hizakazaka fogna za ty, hitanao ke io ya, za mbô tegna te hagnano raha tegna hoe tegna za misy inspiration de raha, fa noho ny fahafantarako hoe muzika arme tegna maventy be, matanjaka be, afaka mamelogno, afaka mamono. Zay no antony hoe aleoko zany fidy am'le mamelogno. Ka io ne mahatonga zay magnotany, mahatonga zay mizaka am raha zay, satria ny izy volanao zay vitsivitsy ihany zegny amin'ny ankabeazany, ataontsika hoe am'le artiste mpanakanto malaza amin'ny fotoagna zao ty no hoe mba hitodiky hikoragna raha misy agnivon'ny fiarahamonina. Ary surtout ihany koa zany matetiky amin'ny firenena karaha ataony amintsika ty zany, hoe matetiky de rehefa hoe mivolagna zakami zany atsika, de zay mivolagna hoe Shyn ty mety hanagna menimeny, andeha hagnano politique izy ty, de mody fa mizakazaka mivolambolagna raha agnivon'ny fiarahamonina. De aiza limite afaka agnatin'ny magnisy balise agnatin'izay, Shyn? Ho an'ny namagna sûrement mbola ho avy io, ça vient avec la maturité, avy am'izay karaha zay. Rehefa manomboka manan-janaka izy, managna fianakaviagna izy, de manomboka mizaha lavidavitra izy ankoatran'le buzz sy ny karazany zay mbola hoe ianimegnany ny carrière zany e. Igny tsisy maharatsy anazy, samy olo amy safidiny. Hoy anao teo hoe magnano akory ny baliseko anazy agnatin'ny politika. Ny politika mampizara, za mampitambatra, zay le balise. Ah ouais. Ny mba tiako ifampizarantsika amin'ny magnaraka ty, Shyn, satria nareo mpanakantonay malagasy, fa azo zegny koa mba solotegnanay koa mandeha ny agny ivelany agny, mba mahita manakory ny ty resaka showbiz, ny amin'ny resaka lamozika aby ty. Fa tegna tiako aviagna, hitanao le anareo namanareo, anao atoka agnaty, satria anao agnatin'ny mpanakanto zegny ny malaza ny amin'ny fotoagna zao ty koa, dia ity resaka buzz ny amin'ny réseaux sociaux maro samihafa aby ty, de misy manikoragna mandeha fa hoe mbola tsy nikizakanay gasy zegny ho sasany ty resaka buzz maro samihafa ty. De tiako antoniagna, Shyn, hoe io ve raha normal, ça fait partie n'le monde iaignanareo agnatin'le raha, sa manao akory ny azo agnazavanao an'izay? Aminahy zany ny Koa tsy agnanaovanao zo loatra anao ka tsy de hitanay magnanognano buzz. Fahitako ny buzz, ndra ny agny ivelany aloha zany, système de commerce le izy, système de commerce hoe indesigna ilancegna carrière, ilancegna single, ilancegna projet zany e. Mitovitovy am'regny système ana télé-réalité regny angamba ny raha ohatra hoe comparegna le izy. Aminahy choix izy io, choix misy roa izy, samy afaka magnano buzz, na magnano buzz ato na magnano buzz ato. Le raiky zany tiako koragnina hoe misy le raiky le somary masisisiso igny, de misy le raiky somary magnimagnitra igny ya, fa ny masisisiso matetiky ny tegna hoe tian'ny olo maro, ary tsy amezan-tsiny le olo maro koa, satria voilà quoi, la fiaignana efa sarotra, tsy te hiasa amy raha maro be olo, fa misy raha mangalangala sorisory De on se jette là. Igny zany za tsy andeha hitsara olo amin'igny, tsy anjarako mitsara anazy, fa en tant que atsika mpanakanto managna anjara andraikitra tokony ndesina agnatin'ny fiarahamonina, mahafantatra atsika hoe ino no tokony hanimba le peuple atsika sy ny tokony hagnarina anazy. Responsable atsika agnatin'izany raha zany, na tiagna na tsy tiagna. Mety tsy je m'en fous, tsy asako loatra zay anako, fa quelque part anie agnatin'ny i peuple zany ao misy havanao e, misy zanako anao, mety tsy misy olo manodidina anao fogna zany ao e. Ary en tant que hoe malagasy zay tsika, tsisy olo hafa zany fa tragno raiky, olo araiky, raha hifanimba de samy ho simba. Samy potika. Ie, zay ny antony mahatonga anazy tsy tegna hoe miditra loatra agnatin'le raha le côté raiky igny, fa magnano io zany zay, fa am'le buzz raiky. Mety ve mety? Ya e, zay ny raha fa samby olo libre amin'ny raha eritreretiny. Shiny, agnatin'ny 20 taogno zay mety maro raha mandalo, fa akory ka atao mitazogno io laza io? Ah bof, tsy de tegna hoe tanagna loatra fa atao tsara foana le raha atao de zay. Zay le clé-ny io? Atao tsara foa izy de voilà e, io ne revô tsara raha ataonao, misy impact amin'olo le raha ataonao, raha afaka ifampizaragna amin'olo le raha ataonao, de ilain'olo foagna anao e, zay le izy. Ah ouais. Maro le olo maventy talohantsika teo nagnano, hatram'izao mbola tadidy, mbola tsaroagna, mbola raha agnatin'ny karaoké jiaby agny mbola agny, mbola misy hirany. Donc afaka génération am'zao koa afaka magnano an'zany ihany koa na zanajany aza fa mila calme tsara fô de so io zany tsy ino ty, tsy 100 mètres fa marathon. Ah ouais. Ya, marathon io tegna hoe endurance egny anao igny tsak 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 mitety. Raha 100 mètres efa samy reraka tonga zao de tavela. Karakarahan'zay le fomba itondrasagna azy. Na tsy taminao teo igny amaragnantsika izy mikana resaka makoa atsika de volagninao hoe misy vitsivitsy nareo agnatin'ny tête zao de ny za sura fa Denise agnatin'izao anao mahito de araraotigny ihany koa ny mba tiako hikoragnatsika elo hoe mikasika izy, fa surtout ny amin'ny resaka anareo roa tiako avy agnatin'izay, ny amin'ny hoe rehefa magnano interview Denise de anao no voavolagna agnaty hoe agnisan'ny hoe namany nanangana ny resaka côté resaka mozika anazy izay. De ny tiako aviagna nefa tiako Shine, ino hitanao tombony na hoe hitanao hoe nagnamora ny nitezagna Denise tagnaty resaka mozika io tao? Voalohany Manao zegny indrindra amin'ny ankapobeny hein? Voalohany indrindra izy olo passionné alohan'izay fankafantatra izy efa tagnatin'ny monde ny muzika zany tamin'ny côté-ny, efa tegna hoe tia muzika, magnano concours à gauche droite amin'ny niveau-ny zany tamin'ny fotoagn'androny zany. De rehefa tafitraotra zay de taomiko tamin'ny studioko izy, tamin'ny studio niasako izy zany. De pendant fotoagna maro zay nampianatra anazy foagna karahan'zao no tokony atao, zao no tokony ahino. Maro ny sehatra nitondrasako anazy fampahafantarana azy ny public. Tam'zany tsy mbola tsy hoe niaraka zay fa tegna hoe olo mpinamagna fô, tsisy resaka hoe karama na ino, ary tsisy resaka ka tambitamby be hoe io. Za masiaka rehefa mampianatra, maro be fotoagna nampitomagny anazy, maro be fotoagna niaretany tagnatin'ny fianaragna an'zay raha tokony ianaragna, tagnatin'ny hoe namolavola anazy, nampianatra anazy le raha tokony avy taminazy hitako hoe nety afaka ampitaigna taminazy zany. De zay raha zay tsy de anagnan'ny zandry firy taty afara, satria ankoatra anazy nisy koa ny jeune nivolavolaigna namegna le même formation zay raha zay fa tsy mahatanty loatra an'le izy. Eo koa moa zany misy olo magnambadika hoe anao ampirainy gratuit miakatra sur scène ary anao nefa ny tsisy vôla sy ny karazany, nefa le izy tsy agny fa karazany hoe stage fagnazarana, mijerer an'le raha karakory face amy public, misy investissement karaha zay zany agnatin'le le raha amy côté-nay. Anisan'zay raha marobe zay izy ny agnisan'ny hoe meilleur élève tamin'ny jiabijiaby, izy ny agnisan'ny meilleur élève navita nandray antsakany sy andavana le fampianaragna. De zay moa zany izy hoe l'élève dépasse le maître. Mialohan'ny farany, mialohan'ny hafatra farany Shine, satria izy ma zegny fotoagna iaragna aminao kataontsika zao ty mba ndraiky tamin'ny tonga tsika tafiaraka amin'ny Point Carré eto. Ny malagasy izy resaka zay Denise izay, satria manko hitanao bôka ny olo magnaraka zay ndraikindraiky misimisy rimasera ry zay mba tia hehe raha misy fanontaniana tokana hoe de mba tiako valiny fiazonao koa i Shine. Ino amizay no tonga fa hoe rehefa niara-niasa lasa niaraka anao sy Denise de naresy lahatra anao fa ho alaiko vady ty, ho ataoko andrefomandry ty, de ataoko mamanjanako ty? Satria mitovy ny feeling zay, mitovy ny mifandray tadinokanga e, zay angambany izy micomprendre ny tontoloko, za micomprendre ny tontolony, mifameno. Zegny. Zay no izy. Mankasitraka Shine, sao anao nidalo teto amin'ny Point Carré, magnantegna atsika mbola hiaraka eto koa ho an'ny magnaraka koa, ka mba niavitra anao ho an'olo jiaby zegny any mijery antsika ny amin'ny fotoagna zay ty. Ny hafatra moa zany tsisy afa-tsy ny hoe mijanona amin'ny côté positif ny fiaignana. Ninonino raha miseho, ny mazava matetiky takona ambadiky ny zavona io koa agnatin'io nuage io fa izy tsy miala lavitra. Fiaignantsika zao akeo sarotra. Matetika miondrika ny olo fa aza adino mitraka ao pare. Positive eo eh. Yes. Isaorana ho antsika jiaby zegny niaraka taminay, isaorana ny vahintsika ho any magnaraka koa ny eto amin'ny Point Carré. Yeah. Angagano, alodia.